Inao fa hamangy anao ny tompo androany. Ary tsy vitany hamangy anao izy fa ampitoetra ny teniny ao am-ponao izy amin'ity andro anio ity satria zany rehetrarehetra zany dia asany avokoa. Ary izy irery ihany no mahay manao an'izany any anatintsika any. Maka tenintsika anio somary mororona kely any amin'ny étude biblika ny fifampizarantsika androany. Kolosianina toko faharoa no andeha ovaketsika. Kolosianina toko faharoa no ovaketsika androany. Kolosianina toko faharoa dia vaketsika ny andininy fahavalo. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy tandremo fandrao misy malaza sanareo babony amin'ny filozofia sy famitahana foana ary fampianarana voatolotry ny razana araka ny abdi-pianarana zao tontolo zao fa tsy araka ny Kristy. Fa ao amin'ny toenan'i Kristy no itoeran'ny fafenon'ny fomba n'Andriamanitra rehetra. Ary anareo dia tanteraka ao aminy. Sady izy lohan'ny fanapahana sy fahefana rehetra. Ary tao aminy koa namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tenan'ny nofo, dia tamin'ny famorany Kristy. Fa niarana levina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra, izay nanangana azy tamin'ny maty. Ary ianareo izay efa maty fahadisoana sy ny tsy fiforan'ny nofonareo, dia novelomy niaraka tamin'i Kristy rehefa navela ny fahatosoantsika rehetra. Ary novonoany ny soratanandidy izay niampangatsiaka, dia nesorony tsy eo aminy mihitsy izany ka nombony teo amin'ny hazo fijaliana, ary nesorony tsy eo amin'ny tenany ny fanapahana sy fahefana, ary noho ny hazo fijaliana dia nasehony miariary ny fitondrany ireo toy ny fanaon'izay avy nandresy. Dia toizantsika andininy fahavalo ambin'ny folo. Aza mety ho fitahana tsy ahazonareo ny loka noho ny fanetretena ahitraitra sy ny fivavahana amin'ny anjely, ka mitompo amin'ny zavatra efa hitany sady feno fiavonavonana noho ny fisainany nofony, ka tsy mihazona ny loha. Izy no itombon'ny tena rehetra izay voalomana sy ampiraisina tsara amin'ny famavany sy ny ozatra araka ny fampitomboan'Andriamanitra. Amen. Tsy mahasarosarotra kely le vakiteny ary izay indrindra no ilantsika manao fandaniana kely mikasika an'izany. Kolosianina toko faharoa izany. Salama tsara ve tsika aloha raha matotra be nareo zany. Falindray miaraka amintsika dia fampizarintsika arak'izay tarihan'ny tompo atsika anio. Ity fampianarana ity dia ery amin'ny loha hevitra voalohany dia miresaka izy faninaran'ny Paoly ny Kolosianina mba haritra tsara tsy ho voafitaky ny mpampianatra sandoka. Dia ny zavatra ampianarina saotra masina voalohany indrindra dia mikasika ny fitaka izay misy eo amin'izao tontolo izao, izay fitaka mitady fanampiny any Kristy. Zany hoe ny olona mandray an'i Kristy, ny olona nandray ny famonjena, dia tediavin'ny olona ampipina zavatra maro isan-karazany. Satria na dia mivavaka ary dia ilainy izao, na dia Jesosy ary dia misy prinsipa tahaka an'izao sy tahaka an'zatsy izay tokony ho tazomina.
dia namakytsika tao anatin'ilay izy hoe niteboka voalohany resahany Paoly sy ny nampitandremany. Dia misy ozy izy mampianatra filozofia, misy famitahana, misy fampianarana voatolotry ny razana, ary misy ampidim-pianarana zao tontolo zao fa tsy araka ny Kristy. Zany hoe amin'ny fotoana isika mandray ny famonjeny Jesosy. Dia jereo tsara ny zavatra nampianarin'ny Paoly ao amin'ilay 5 hoe ao amin'io tenan'ny Kristy io no itoeran'ny fafenon'ny fomba n'Andriamanitra rehetra, ary ianareo dia tanteraka ao aminy. Zany hoe amin'ny fotoana zasenao mandray ny famonjeny Jesosy Kristy dia lasa parfait en lui isika. Azonao? Lasa misy fataterana. Ny zavatra ambarany eo aloha dia zao hoe ao amin'ny toerany fafenona. Zany hoe enao mandray an Jesosy dia tsy mila mitady fafenona any ankafa intsony ianao. Amen. Tsy mila mitady fahafenona. Tsy misy zavatra tsy ampy fa ampy tsara ny ao amin'ny Kristy Jesosy. Jerenao tsara ny zavatra misy ao anatin'ny tontolo fanompoana ankehitriny izay iainantsika. Fa ny olona tsy mafoy an Jesosy satria hoe bon io ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ny anaran'ny rerianiny makatsy makarosa sy isa rehetra. Fa lasa amin'izay ny olona sy ny fomba fanaony rehetra Jesosy dia ampiana zavatra hafa. Ohatra zany zao hoe ok fa Jesosy inge velona ao anaty izy fa na izany anaty zany ianao dia mila ray ara-panahy ianao ohatra. Mila ray ara-panahy ianao fa tsy tafavoaka ianao raha vao tsisy an'izay. Jesosy fa ianao mila ozitra manokana ianao. Zay vao mety ny zavatra tahaka an'izao. Jesosy fa mila ihany koa ianao mahita ny prinsipa rehetrarehetra ny testameta taloha mba azonao fitahiana fa ao ny lalam-pitahiana rehetrarehetra. Zavatra tediavin'ny olona dia composition. Satria maninona Jesosy tsy mafeno ny filany rehetra. Fa Jesosy tsy natao ameno ny filany. Fa ilay fafenona sy ilay fataterahana ao amin'ny Kristy dia zava-panahy. Amen. Tontolo ara-panahy ny zavatra resahan'ny soratra masina ao anatin'io. Fa tsy tontolo ara-nofo. Tsy tontolo ara-nofo. Tsy hoe rehefa manompo an Jesosy ianao, ozy ilay namana anankiray izay hoe manompo an Jesosy ianao rahalahy, ao aminy misy ny zavatra rehetrarehetra. Raha sakafo ny ilainao, izy mpamatsy amin'ny zavatra rehetra. Raha ohatra ka vola ny ilainao, an'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra ao aminy. Raha ohatra vady ny ilainao, hoatray. Tompo manana an'izany. Mety aminao tsara ao aminy, misy an'ilay mety aminao tsara. Fomba saina anaraka ny nofo zany. Fa tsy zany ilay Jesosy Kristy. Fa ilay fafenon'Andriamanitra rehetra, ilay plénitude de Dieu. Dia ilay fafenona ara-panahy, ilay fahavokisana ara-panahy, ilay ambara ny ombieny ao amin'ny jaonina toko 4, ilay averiny ao amin'ny jaonina toko 5. Zay misotro ny rano zay omeko azy dia maninona? Tsy angetaheta intsony mandrakizay. Jaonina toko 5, zany mofo izay midina avy any an-danitra, izay mihinana an'izao mofo zao izay midina avy any an-danitra dia maninona? Tsy honoina intsony mandrakizay. Ary izay misotro ny rako tsy mangetaheta intsony mandrakizay. I Kristy Jesosy no isiany ny fafenon'Andriamanitra rehetra. En lui réside toute la plénitude de Dieu. Ndika an'izay rehefa mahazo ny fafenona rehetra ao aminy isika, rehefa migoka tsara isika, rehefa mandray tsara isika, dia tsy nona an'izao tontolo izao. Tandremo ozy izy fandrao misy malasanareo babony amin'ny filozofia. Ny olona tamin'izao fotoan'andro dia tia zavatra fampianarana, tia fahendrena Grika. Mivoaka ny fampianaran'ny filozofy maro isan-karazany. Omaly ako ohatra mba lasalasa saina kely dia nanao recherche kely tamin'ny internet dia nanoratra hoe filozofy suicide. Fa ny ankamaroan'izy rehetra namono tena daholo. Dia zany nefa ny karazana fahendrena izay arahan'ny olona. Be dia be ngamba efa misy 5 telopolo safirina isan'ny filozofy namono tena.
filôzofy malaza zany aletsy malaza mbola tsy hay izay nanjoa azy tany fa zay malaza 5:30 nisany namony tena dia zany ny zavatra zay arahan'ny olona dia jereo tsara lay abidim-pianarana ihany koa amin'izao fotoana izao any raha lasianabafy fa tsy ampitsony Jesosy fa inona ny zavatra nampiana an Jesosy développement personnel. Ahoana ny ampahomby anao ianao vehivavy ianao mila tena zany vehivavy zany amin'izao vanim-potoana andro zao tsy manaiky taraiky amin'ny lehilahy tsony zany fa tena vehivavy ary ny tena manana kapasité ohatran'izao sy ohatran'izao sy ohatran'izao dia ampiana Jesosy zay resaka izay rehefa avy eo ampiana Jesosy alahatra daholo formule na développement personnel sy ny positivisme vita ny rehetrarehetra ataovy amin'ny anaran'i Jesosy satria izay voasotra ary na mihinana erona misotro dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy zany zavatra zany atao hoe ampidim-pianaran'izao tontolo izao atsofoka Jesosy fa la esprit an Jesosy tsy ao anatin'ilay izy mitandrema ozy izy Paoly mitandrema fa sao lasa babo ianareo fa ny tontolo ao amin'i Jesosy Kristy lay fiainan'ny fanahy ao amin'i Jesosy lay fitsarany fanahy ao amin'i Jesosy ampy tsara ho atsika zanak'Andriamanitra fa rehefa mitady fanampiny isika dia lasa babo ny fampianarana maro isan-karazany tamin'ny andron'ny apôstôly satria izy mamaky isika ao anatin'ilay izy dia mandeha étape par étape amin'izay le fitaka izay nataon'izao tontolo izao ny anankiray nataon'ny karazana mpampianatra moa zany ny départn'ilay izy eto dia izao eo aloha ny mpamitaka filôzofy eo ny mpamitaka ina moa fampianarana voatolotry ny razana ty fampianarana voatolotry ny razana ty efa mipointeny Jesosy foana izy ty fariseo ny tompony eo atao hoe fampianarana voatolotry ny razana io anisan'ny fampianarana voatolotry ny razana manasa tanana zay vao misakafo zany ny ataondry zareo zava-dehibe ao anatin'ilay izy ny fampianarana voatolotry ny razana ny any amin'ny fafolo-karenany tena sina sindri-peo tetezitra mihitsy Jesosy hoe fa maninonareo no manao an'izany ka tsy izay zava-dehibe amin'Andriamanitra ny ataonareo zava-dehibe fa zay fampianarana nomenanareo zay omenanareo fotsiny manohy izy ao anatin'ilay tantara ny abdim-pianarana zao tontolo zao dia reny resako aminao reny tsy maintsy mahomby ianao tsy maintsy mandresy ianao tsy maintsy tafita ianao ao amin'ny fianakavianao ny lasa minisitra voalohany ianao ny mahatsangana tsara indrindra trano tsara indrindra aminy ao aminareo ray manontolo ary rehefa miditra amin'ny toerana anankiray ianao dia tsotra be mitady anao aiza misy ny trano tsara indrindra atao amin'ity tanàna ity dia ao ianao no mipetraka ny atao ampidim-pianarana zao tontolo izao izay ozy izy eo amin'ny toyany zany zavatra zany nefa tsy araka ny Kristy fa ho amin'ny tenan'i Kristy no itoeran'ny fafenon'ny fomban'Andriamanitra rehetra ary ianareo dia tanteraka ao amin'ny Kristy. Amen. Aza mitady zavatra hafa ianao aloha. Tepoka voalohan'ilay zavatra ampianaran'i Paoly zany dia ny fitandremana amin'ny zavatra manodidina an'ireo. Ny tepoka faharoa dia miresaka indray izy ny famorana 11 disy le teo ianareo tanteraka ao aminy ary izy ny lohan'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra ary tao aminy ihany koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana tamin'ny fanesoana ny tena nofo dia tamin'ny famorany Kristy. Io koa ny ady hevitra be tamin'izany fotoana andro zany zay ho any teneniko anao tsy ampy Jesosy tsy ampy dia lasa nitondra zareo fampianarana tao anatin'ilay izy dia inandray fampianarana nentin'ny olona tamin'izany asan'ny apôstôly 5:10 tsy mety reto jentilisa izay nandray ny famonjena ireto reto jentilisa izay nino an'i Kristy ireto dia tsy maintsy forainy ary tsy tapitra eo amin'ny famorana ilay izy ary ampitandremana ny lalàn'i Mosesy rehetrarehetra tsy ampy amin'ny famonjeny Jesosy fa mila ampiana famorana zay vao aksepte tsara zay vao ekena tsara hoe tena zay nareo tena mitovy mihitsy tsika samy voafora tsika samy mandoa samy makatò lalàna ary tsika samy mino an Jesosy Kristy donc tsika samy ho any an-danitra dia mampitandry ny Paoly ao anatin'ilay tantara ampoanareo Jesosy Kristy
Ny endrik'ilay izy mety be deaibe raha lasa anabavy. Mety be deaibe ny endrik'ilay izy. Misy karazana olona mitantara zavatra be deaibe mihitsy ataony voafivavahana. Afana manamarina anao. Tsy ampy ny finoana ny ran Jesosy izay manadio anao. Fa misy hetsika manokana izay mila ampina. Misy hetsika manokana izay mila ampina apatonga anao tena voadio tsara. Apatonga anao tena ho voasasa tsara daholo fahotanao rehetra. Anisan'izany zavatra ataon'ny olona sy ampianarin'ny olona ao anatin'ny tantara zay efa niainana zany. Ianao mila tantarainao daholo ny fahotanao rehetrarehetra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Dia hibebahana tsirairay avy izy rehetrarehetra mila tadidiana daholo. Natahotra mihitsy tamin'izany ko za aiza ny atadiavako izay nataoko rehetra taniko. Za ve zany 19 taona ny converti dia ho tantaraiko daholoko ny androany ary efa misy tsy tadidiko sasany dia ahoana zany. Dia zany nampianarin'ilay raha vao tsy misy avy aminao zany, raha vao tsy misy hetsika avy aminao manao an'izao sy manao an'izao sy manao an'izao dia tsy voafela ny elokao. Androany zay te ilaza ary tena te mbola nambara foana ho amin'ny misy ny fafenon'Andriamanitra rehetra. Ary ampoaso anao Jesosy Kristy. Mila mino ianao ny famelan-keloka izay voarainao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misy olona mbola matahotra ozony noho ny amin'ny zavatra efa vita. Noho ny amin'ny zavatra mbola misy manaraka ohatran'izao, mbola misy manao an'izao, mbola misy ohatran'izao. Hafa ny defo sasany hoe ohatra hoe tamin'ny ianao tsy converti dia niarakaraka tamin'olona tany ambadika tany dia lasa niteraka tany. Dia tsy azo atao hoe za zao efa olom-baovao fa tsy fantatro tsony nareo na avaiza na avaiza. Fa assumena ny erreur. Regny kosa aloha manaraka mandra-pahafaty fa za tsy andangy aminao amin'izany. Manaraka mandra-pahafaty regny. Misy karazana olona nangalatra. Converti izy. Eo amin'izay. Eo anatrehan'ilay situation. Hitan'ilay olona nangalarana izy. Tsy maintsy izy manefa ny zavatra izay nangalariny. Fa tsy vita fotsiny ihany. Fa rehefa ao amin'i Jesosy ianao, tsy isy an'izany zavatra payenao izany intsony. Hoe ty vidim-pahotako tamin'ny 20 taona lasa. Efa paye ao aminy sy ny fafenon'Andriamanitra rehetra ary tanteraka ao aminy anareo. Raha mbola misy fahotana ny anatinao, tsy tanteraka ianao zany ao aminy. Fa mbola misy ny zavatra tsy mety. Ny tiako lazaina ilay fahotana vita taloha, hoe retenenin'Andriamanitra iny zany tazomin'Andriamanitra. Dia tsy tanteraka ianao, fa matoa ianao tanteraka ao amin'ny Kristy dia voadio daholo ny fahotanao rehetrarehetra, voasasa daholo ary ampo anao izay, tsisy ninina vidinao tsony ao ambadika. Amen. Tsy mila an'izany famorana na atao-tanana zany ary zay natezitra amin'ny Paoly tamin'ny Galatiana hoe Galatiana dala. Iza na misavy anareo, nanomboka araky ny fanava ianareo dia hifarina any amin'ny nofo. Inona ilay zavatra ataon'ny raha olombelona? Ianao ao amin'ny fanahy ao amin'i Jesosy. Dia izy tsy ampy ilay ao amin'ny fanahy fa mila pina ao amin'ny nofo. Azonao? Tsy ampy ilay ao amin'ny fanahy. Satria perfection dans l'âme fotsiny, perfection fahatanterahana ao amin'ny fanahy fotsiny. Mbola mila pina ilay nofo. Mbola mila pina. Mila pina tsodrano. Mila pina karazana zavatra maro isan-karazany. Mila pina fanatitra manokana. Mila pina fanatitra ny mpaminany. Mila pipina zavatra be dia be. Misy ary ny olona manampy mihitsy hoe amin'ny alalan'ny asa. Rehefa tsy miasa ianao, very ianao. Fa ampianaran'izao tontolo izao zany hoe rehefa tonga ny an-danitra dia lanjaina ny asa tsara sy ny asa ratsy. Raha mavesatra ny asa ratsy, makany amin'ny elo. Raha mavesatra ny asa tsara, makany amin'ny fiainana mandrakizay. Fampianaran'izao tontolo izao zany. Fa fampianarana amin'ny Kristy, Kristy irery ihany ny anotokana ny vidim-bie. Tsisy mendrika ny hoe ho anatrehan'ny ray afa-tsisy. Ary izay rehetra ao aminy, en lui. Ozy rehefa manao fanoharana mikasika an'io ao aminy io, tahaka ny vehivavy be voka anankiray. Ny vehivavy be voka raha lasa anabavy tsy afaka hitenenanao marina fa olona roa izy.
fa tsy azonao takina bie mihitsy hoe ty bianao madama oke fa ny bian'le zazakely mila aloha raha tsy zay alao ny zazy hijanona eto dia anao rery miditra ao zaza ao kipo eo ataonao zany tsy possible zany fa rehefa nandobie le madama dia maninona misitraka automatika an'ilay zanaka misitraka automatika an'ilay bie ihany koa ilay zaza ao akibony makany andafo ilay madama dia makany andafo automatika ilay zaza ao anatin'ny kibony dia takizay ihany koa isika tsika tsy mandova ny lanitra ny amin'ny fahamendreantsika tsika tsy mandova ny lanitra ny amin'ny fahatsaratsika sy ny asatsika fa mandova ny lanitra sika noho ny amin'izay nataon'ny Kristy Jesosy ary sika ozy izy dia tafiditra ao aminy noho ny amin'ny finoana ny Jesosy Kristy ihany koa ny aranatsangana tamin'izay le vakitsika teo mbola hiverenantsika izy rehefa aveo dia rehefa aveo izy mitoy amin'izay teo zany ilay resaka famorana dia conclusion nomen Paul koa aza vela isy tsara nareo tsy vakitsika le izy fa andao vakiny andiny fahenina amby folo ko aza vela isy tsara nareo ny fihinana ny fisotro ny andro firavoravona ny voaloham-bolana ny sabata aloka daholo reny zavatra reny fa ny tenany zany hoe ny tena izy zany hoe ny vatany dia any Kristy raha zavaiko aminao tsotra hoe inany atao hoe ny tenany tia ny vatany dia tia ny aloka zay fotsiny atao hoe ny tenany le corps eto Krista fa ombre reny zavatra reny efa tonga ny tanteraka efa tonga lay ara-panahy fa mbola avy raha olombelona sy ny filozofiany izay mitady hamitaka ila zao zavatra io ka efa pehiny Jesosy ny zavatra rehetrarehetra ny anjarantsika dia mitoetra ao anatin'izay zavatra izay mamaka tsara miorina tsara tsy mihetsiketsika fa miorina manorina ny finoantsika ao amin'ilay Jesosy Kristy tompo fa rehefa tsy miorina ny finoantsika lasitsika hitady fanamarina tena vaovao indray taloha nisy ny atao hoe fividianana indulgence tantara-nisy zany teo amin'ny Eglizy Katolika inany zavatra mitranga tahaka an'izao fampianarana raha manana havany ianao ka maty dia miditra afofandiovana izy mba tsy ampatonga n'iny havanao iny hijanony elabe ao amin'ilay atao hoe afofandiovana dia mila mandrotsaka ianao ny atao hoe indulgence ka rehefa mikoritsana tsara iny indulgence iny vola zany le indulgence rehefa mikoritsana tsara ny fomba fandatsana anazy zany ty le fatatazan-drakitra dia atao mikoritsana maheno ny feoan'iny io ny Andriamanitra dia alefa soaingana ny havany alefa soaingana dia lasa ny olona miazakazaka amin'izany zany ohatra ny ohatra extrême be amin'izao fa vitsy ny olona mino an'izany zavatra zany fa milazanao marobe zavatra ao anatin'ny tontolo mpivavahana misy zavatra ohatran'izany misy olona mampifady hanina mba hahazoana famelan-keloka misy olona mampijaly tena mba hahazoana famelan-keloka misy olona manao karazana vavaka formule avereny zao vavaka zao dia iny ny heverina fa lakle ny famelan-keloka azavela isy hamitaka anareo ao amin'ny toerany fafenoan'Andriamanitra rehetra ary tanteraka ao aminy ianareo rehefa nandray an'i Kristy ianareo izy izy rehefa nandray an'i Kristy ianareo dia tomoera tsara ao aminy amen miaraka amin'i Jesosy isika aza-pipiana zavatra hafa ny fitahiana izay omen'ny tompo anao dia fitahiana gratuit raha manao rakitra ianao fandraisana anjaranao amin'ny asa fanompoana fotsiny ihany fa tsy hoe mila pianao rakitra akory Jesosy tsy dia tiako loatra ilay fomba fiteny hoe manohana ny asan'Andriamanitra tohananao ahoana ny asan'Andriamanitra raha tsy mitongilana izy tiako tohananao manome fotsiny ianao manome ampifaliana manome ampitiavana fa ny asan'Andriamanitra vita na hanomentsika na tsy hanome na anao tsika na tsy anao voatoratra ny aparan-tany filazantsara io na ina na iza tsy isy masakana an'io zany efa mivavadin'ny fiainantsika tsy maharesy azy ka zay vola koa ve no mitondra makaiza ny zavatra rehetra ao amin'i Kristy dia ao aminy gratuitement daholo io fanamasina io raha lasiana-bavy aza pipiana zavatra hafa zay taloha tena nietreritra mihitsy no hoe
te hitombo, te handroso, te ho ampiasain'Andriamanitra be dia be, dia ny tena ny ampijaliana, ny vatana ny ampijaliana. Fa ampianarina soratra masina, omeny maimaim-poana izany. Ary izay tsy omeny anao maimaim-poana, dia tsy omeny anao fotsiny tsotra izao. Aza terena Andriamanitra, aza manao kolikoly amin'Andriamanitra. Raha tianao afaka examen zanakao mangatatsotra Jesosy eo, mamindra fo amin'ny zanako, ataovy afaka examen izy. Aza asiana kolikoly anao rakim-pisaorana rahetsy Andriamanitra. Tsisy raha izy rahetsintsika na ny fananantsika rehetra ary ny amidintsika tsy mikoatra izany, tsinontsino zany amin'Andriamanitra. Fa rehefa mameno dia mameme gratuitement ty tompo, saotra ny amin'ny zavatra rehetra. Tsy miandry tambiny, tsy miandry ninina fa tonga dia omeko fotsiny. Ny zavatra rehetra raha lasina bavy ao anatin'ny tontolo mpanompoana, samy hafa ny lalan'ny asa, samy hafa ny lalam-pamonjeny. Aza vela isy zavatra hanampy an' Jesosy Kristy. Fa aoka ny fonao tena honnête tsara mihitsy dia mametraka hoe Jesosy navita zavatra rehetra, za mandray zavatra rehetra ho aminy. Toy izantsika ilay vaky teny fa mbola maromaro ny ao ampovoany. Ty mba tiako azavaina kely sady ao anatin'ilay sujet ihany. Ozy izy ao amin'ilay hoe 9:40. Ary tao aminy koa no namorananareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tenany nofo, dia tamin'ny famorany Kristy. Tamin'ny andro taloha zany dia nisy ny famorana. Ny atao hoe famorana circoncision dia fanalana le lohan'le zavatra kely iny amin'ny lehilahy. Dia izy iny ao anatin'izy iny feno loto. Zay ny antony amorana ny lehilahy. Ao anatin'izy iny feno loto dia raha vao janona eo iny zany dia ao no mitoetra le loto rehetrarehetra. Dia marary le tovam-pananahana. Dia zay ny amoranan'izy iny, asoriny iny zavatra iny. Tsy haiko na verge angamba ny anaran'izy iny na iny. Dia esoriny iny zavatra iny dia miala. Zany hoe esorina le zavatra feno loto. Dia zao ilay fanambarana ny soratra masina. Tao aminy no namorananareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, dia ny fanesorana ny tenany nofo. Zasenao raha lasena bavy dia misy an'io atao hoe tenany nofo io, na tenany ota ihany koa, corps du péché. Tamin'ny fotoana isika izay nidiran'i Jesosy tao anatintsika ary nidirantsika tao anatin'i Jesosy, averiko. Tamin'ny fotoana nidiran'i Jesosy tao anatintsika ary nidirantsika tao amin'ny Kristy, dia natao an'ilay famorana tsy natao tanana isika, dia tsy fanesorana an'ilay tenany nofo. Corps de la chair na corps du péché, esorina ilay tena izay mampanota antsika. Dia zao ny fanambarany soratra masina hoe na dia mbola mijanona ho faty ihany ara ny tena noho ny amin'ny ota, dia fiainana mandrakizay kosa ho an'ny fanahy ao amin'ny Kristy Jesosy. Zany hoe tamin'ny fotoana isika nandray ny famonjeny Jesosy, tamin'ny fotoana isika nampidirina tao amin'ny Jesosy, dia afaka ilay tena ny ota izay anamelohana atsika, izay mameloka atsika eo anatrehan'Andriamanitra, ka dia tsy meloka intsony isika. Ozy izy sotra masina milaza hoe mpandovan'Andriamanitra tsika ary mpiray lova amin'ny Kristy Jesosy. Amin'ny fotoana ianao miditra ao amin'ny Jesosy, dia tsisy ninina anampianao an'io Jesosy io intsony. Fa izay miditra rehetra ao aminy, tavelany ivelany daholo ny fahotana rehetra. Izay no mahatonga an'ilay teny atao hoe fahateraham-baovao. Ny zaza voateraka dia tsy manana passé intsony, ary tsy takiana passé, tsisy olona afaka mitaky passé any zaza voateraka. Hoe ty zazy ty dia nanao an'izao fadisoana zao, ty zazy ty dia nanao an'ity, ty zazy ty nangalam-pihinana, ty zazy ty raha tsy maso ty nandainga, tsy manana passé ny zaza voateraka. Amin'ny fotoantsika miditra ao amin'ny Jesosy, effacé ny passé, voafafa ny lasanao rehetra, ary olom-baovao ao amin'ny Kristy ianao. Amen. Zany mahatonga ilay tsisy ampiana intsony, tsisy vidiana, tsisy alovola. Fa ao amin'ny Kolosiana io izy dia efa milaza an'izany, efa voaloha daholo ny zavatra rehetrarehetra. Amen.
ka dia afaka ny tenany ota, afaka ny tenany nofo, ny esoriny zany. Dia hozy izy amin'ny 12, niarana levina taminy ianareo tamin'ny batisa zava-panahy io, fa tsy lay akletika io. Ny batisa rano aletika dia fanehoana ivelany izay nataon'i Kristy tao anatin'ny tontolo ara-panahy fotsiny. Niarana tao batisa tamin'i Kristy isika. Zay ny fanambarana sotra masina Romana 1, niaraka natao batisa taminy isika. Nga moa tsika nisy velona tamin'ny andron Jesosy. Nga moa niaraka niditra tamin'ny Jesosy tsika dia fampitatana daholo dia niaraka nataon'i Jona batisa. Jesosy irery ihany natao batisa teo. Fa raha atao hoe batisa dia fandevenana n'ilay tena taloha. Dia hozy izy nitoyany rehefa avy eo, aseho antsika kosa ilay izy rehefa avy eo, finoana zany hoe za dia mino fa niarana levina tamin'i Jesosy. Lasa amin'izay atao batisa ny rano. Dia avy eo. Fa niarana levina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay niarahanareo natsangana taminy ihany koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra. Izay nananganana azy tamin'ny maty. Ary ianareo izay efa maty amin'ny fahadisoana sy ny fiforan'ny nofonareo dia novelominy niaraka tamin'i Kristy. Rehefa navelany ny fahadisoantsika rehetrarehetra. Dia vitsy zay zavatra dia jereo zay zavatra natao dia ny finoany an'izay soratana ny didy izay ny empangatsika. Azonao le izy tout est accompli, vitany daholo, tsisy asiana fanampiny. Tsisy asiana fanampiny. Tsy misy hetsika manokana fanampiny atao intsony. Fa finoana sisa ny takina amiko sy aminao finoana sisa mino zany vai ianao. Zany nambarany, mbola tsy nino ihany ry Marta. Mino zany vai ianao. Eny tompoko mino ah. Sokafy amin'izay areo fasana, efa efarana angezay ry Jesosy. Ny ferana amin'ny Jesosy Kristy raha lasa nabavy ao amin'ny fisian'ny fafenoan'Andriamanitra rehetra. Amen. Dia hozy izay miresaka hoe ka manomboka eo ah. Zavela isi tsara nareo izany tsony afihinana. Ninina hoanina. Zany tsy miteny hoe hoanina izay tiana hoanina fa hitarara ianao. Na ny fisotro, na ny andro firavoravona, na ny voaloham-bolana, na koa ny sabata. Zany rehetra zany, tsisy ninina intsony. Re zavatra rehetra reny mantsy fomba mpivavahana jiosy. Azonao? Tsy maintsy tanterahany reny, fa raha vao tsy tanterahany reny dia manota ny Israely, ary tsy maintsy mipeheny vidinota ny isaky mietsika. Misy olona mieritreritra fa vidinota ny rakitra teriny io. Avy nanotanota tany izy dia manatitra rakitra. Rehefa bebe fahotana dia mila ganagana terina ny mpiangona. Tao voka dehibe. Tao mpiangonana ganagana ray, ganagana roa, ganagana telo. Ohatrinona ganagana ray tafakatra roa etsy vidiny. 1 million. Ny koba moa zany efa tsy takatra mahantra tsony raha mba te hina koba mahantra dia tsy any am-piangonana mihitsy ny fitoerana hinanana zany. Zany nge ohatrany hoe mandehandeha ho azy fiainan'ny olona ao anaty tontolo fivavahany. Fa zany nge mihodina ao anaty sain'ny olona maro. Avy nameme vola tany am-piangonana tany izy dia milamindamina ny sainy. Milamindamina ny conscience hoe tena nananao ratsy ary tsika mba nametraka 5 million kosako. Marina ratsy tsika ngatsy mipozipozy io paster io. Zay zavatra mividy 4x4 iny izay nandony ny atsasabidiny iny 4x4 tainginany iny. Zany zavatra zany mihodina ny ampon'ny. Dia hozy izy Jesosy miresaka, hozy izy Paul miresaka hoe zavela isi tsara nareo intsony amin'izany. Tsy zany lalam-piainana, tsy zany lalam-pamonjena. Ary iza mety hofitana tsy azonareo ny loka noho ny fanetretena hitraitra sy ny fivavahana amin'ny anjelika mitompo amin'ny zavatra efa hita sady feno fiavinavonana noho ny fisainany nofony ka tsy miazona ny loha amarantsika reo anatin'izy. Rehefa tapitra izay zavatra izay, rehefa naseho tao anatin'izay demonstration izay fa Jesosy dia ampy atsika menakavy. Ampy anao ve izy aloha? Ampy ahy izy. Ampy tsara, efa payeny prix mandova ny lanitra, efa ona moa filazana zany, efa ohatrany hoe détail, ohatrany hoe efa mandeha suite logika fotsiny sisa le fidirako ny lanitra. Efa finalité sisa lay miditra ny lanitra. Rehefa complet ny billet anao, rehefa any aminao ny billet, rehefa any aminao ny visa, efa finalité sisa le miditra ao anatin'ny avion.
Fa tsisy olona mihitsy tafiditra ny avion fa complain dossier gaga be why tafiditra tsy possible zany. Ny contraire an'izay no mahagaga hoe mbola tsy tafiditra eny fa reo daholo ve dia mbola tsy tafiditra ihany ifinona indray mbola ilanareo vaniny amiko. Fa rehefa complain eny aminao tafiditra ho azy ianao fa lojika fotsiny dia tahaka izay ihany koa Jesosy ny fafenon'Andriamanitra rehetra. Miditra ny lanitsika efa finalité fotsiny sisy izany zavatra izany. Amen. Dia izy miresaka amin'izay ao anatin'ilay izy hoe tandre Mozisy aza mety ho fitana tsy azonareo ny loka. Tonga dia mitsambika antsika amin'ny 19 lasa tsy miazona ny loha intsony. Lasa tsy miazona ny loha intsony. Hozy izy Paul niresaka ny ambokiny Filipiana 3 rehefa miresaka izy ny azakazaka ny finoana. Azakazaky ny finoana. Za hozy izy dia miazona an'izay niazona ny Kristy. Miazona an'izay niazona ny Kristy. Kristy nanao ny zavatra rehetrarehetra dia ny zavatra takiny amintsika kosa zany ao ambadika izay dia ny miazona an'ilay loha. Be dia be ny olona ao anatin'ny Baiboly rehefa tsy miazona an'ilay loha dia lasa mivily amin'ny zavatra hafa. Inona natao hoe miazona an'ilay loha? Miazona ny teny fikasana. Miorina tsara ao amin'i Jesosy. Mamaka tsara ao amin'i Jesosy. Rehefa mpanompon'Andriamanitra tsy miazona an'ilay loha dia inona ny zavatra ataony? Izy ndray no manomboka lasa manao loha. Jesosy rery ihany no loha. Dia isika fiangonana no koro. Fa rehefa tsy mino an Jesosy isika dia lasa tsika indray no loha. Alao etiko ilay izy. Misy antony nge fandaminan'Andriamanitra io hoe lany lohan'ny vavy, le tête dia ny vehivavy ny vatany. Fa rehefa tsy mandeha amin'izay laony ny tokantrano, ozy ny vavy, alao ataoko. Lao zany hiakatra. Dia tahak'izay ihany koa isika, rehefa tsy miazona an'ilay loha, hoy isika ny mpanompon'Andriamanitra. Dia maninona lasa manomboka mitady zavatra hafa amin'izay izy, manomboka amin'ny tsara izy. Nanomboka tamin'ny nety izy. Fa rehefa tsy mamikotra amin'ilay loha izy dia lasa mitady amin'izay izy hoe ahoana ny ampiroborobo an'ity fanompona ity. Leo mahita olona 30 sy 40 dia manomboka miasa ity saina ity. Manomboka miasa ny atao anatin'ny saina ato. Ahoana ny fomba ampandroso an'ity zavatra ity. Inona ny fanambarana? Inona raha ohatra hoe misy zavatra tsy mety ny organisation am-piangonana tsy olana zany. Fa le tena mitady mihitsy ny tsy mety zao situation ohatra ny Israely niodikodina tao amin'ny tany désert tao. Ahoana ozy ry zalahy? Hoe sory vono ihany mosy izy io dia ndao tarika pitarika, ndao hitady pitarika vaovao, ndao nangana pitarika vaovao dia ndao tsika menakavy hiverina any Egypte. Zany atao hoe tsy niazona an'ilay loha. Jesosy Kristy no loha atsika. Amen. Ao aminy mamaka isika, ao aminy no miorina isika, ao amintsika no miorina tsara. Aza mitady solution hafa ianao amin'ny fiainanao, aza mitady lalakafa ianao amin'ny fiainanao, fa mivily ianao ary tonga amin'ny fampianaran'olona ny mitsizy foana. Na manomboka amin'ny tsara renao lasa alai-panahy. Rehefa tsy miazona an'ilay loha, rehefa tsy miazona an'izay niazona ny Kristy. Raha destiné ho any amin'ny fiainana mandrakizay ianao dia ho tonga any foana. Fa manahoana amin'ny parcours-nao eto ambonin'ny tany. Zara lasanabavy tena misaintsaina mihitsy fa misy karazana olona andova fiainana mandrakizay. Fa fiainany teto ambonin'ny tany tena foty. Lany tamin'ny zavatra tsy isy dikany. Zanak'Andriamanitra fa tsy nahavita an'izay tena tokony nataony teto amin'izao tontolo. Satria maninona tsy miazona an'ilay loha. Lasa lay-panahy hitady vola foana. Tsy miazona an'ilay loha, tsy matoky. Tsy matoky, rehefa tsy matoky angentsika ny fiarahana amin'ny Kristy. Rehefa tsy matoky isika, ny zavatra izay voambara, ny zavatra izay teneniny, dia lasa mivily foana tsika.
nefa ao amin'le chemin ihany no misy ny fahavokarana dia tsy mahafokatra ianao eto amin'izao tontolo. Mandalo ny andro sy ny fotoana. Ny chiffre fotsiny mitombo hoe za 20 ans de conversion, za 30 ans de conversion, fa 30 ans niezakezahana be dia eto amin'izao tontolo izao fotsiny ihany. Tsy mitombo ao amin'ilay loha. Dia lasa fotsiny manamaritena, lasa fotsiny manao fanadiovana conscience hozy izy tsika teo amin'ny alalan'ny vola, amin'ny alalan'ny karazana zavatra maro isan-karazany. Nisy fotoana anjara tao amin'ny école de ministère hoe rehefa avy nijery le film anankiray efa niresako teto ako hoe tortured for Christ, torturé pour le Christ. Dia fampizara hoe raha lasianabavy eo. So dia veritsika fa volantsika ary ny ilain'Andriamanitra. Tsisy rarahin'Andriamanitra izay volantsika. Tsy vola ngeny na voavonjy antsika ireo. Marina fa nanome vola ny olona, fa nisy olona nanolo tena, nisy sakrifisin'olona masina be dia be. Zany ny atao hoe natateraka amin'ny fiazakazahana raha lasianabavy. Paoly ange tsy nanome ninina, tsy mahita tantara mihitsy ianao hoe nanome vola izy. Tsy nahita tantara mihitsy ianao hoe nafoy an'izao izy na nafoy an'izao, fa le momba ny tenany mihitsy no natolony, ny ainy no natolony, ny fotoana no natolony. Tsy nanaoko totoy izy tamin'ny fiazakazahana. Nanao ny fiaina no sakrifisy izy. Dia tonga vovonjy isika ty aoriana avy eo noho ny amin'izany asa izany. Ozy izy sotra masina izay nambaran'i Paoly, izay novakentsika teo. Tsy miazona ny loha. Raha vao tsy miazona ny loha ianao, fezifezy fotsiny. Ohatran'ireny loha, le loha zany lasa misary azontsika zany ao anatin'le izy tsy mipetraka tsara le au niveau an'le tende eto, ohatra mandindihy tsy fantatra zany ao zany fandeha zany. Le clignotant tsy haitsony hoe ville gauche sa ville droite, fa sady gauche ny droite. Tsy tafahorina. Dia izay ny afaran'ny Paoly ato aza mety ho fitahana tsy azonareo ny loka. Ka tsy miazona ny loha. Fa rehefa miazona ny loha ianao dia izao ny zavatra mila fantatra hoe ao amin'io loha io, izy no itombon'ny tena rehetra. Izay velomina sy ampiraisina tsara amin'ny famavany sy ny ozatra araka ny fampitomboan'Andriamanitra. Ny fitombony dia amin'ny fifamatorana amin'ilay loha. Amen. Ny fitombona rehetra dia amin'ny fifamatorana amin'ilay loha dia tsisy fa Jesosy Kristy. Tsy fifamatorana amin'ny karazana fampianarana, tsy fifamatorana amin'ny karazana olona, tsy ataontsika tsinitsinina ny olona fa ozy ny sotra masina milaza hoe aja ho an'izay tokony omena aja. Ajaina ny olona. Fa fifamatorana dia amin'ilay loha. Amen. Ny fidelité dia amin'ilay loha, tsy miovaova fa miorina tsara amin'ilay loha, mahatoky tsara an' Jesosy, mahatoky tsara ny fitondran'i Jesosy, tsy mivilo amin'ny akaviana ao amin'ny akavanana hoe rehefa ratsiratsy ny lalana. Laloha apipina tosika kely. Zay ho aleferana amin'ny tompo. Apipina tosika kely fa ohatra ny elaela Andriamanitra vao tonga le valim-bavaka. Ohatra ny elaela le izy fa aloha apina kely. Zany ny tantaran'i Abraham. 5 taona tsy tonga ty zanaka nampanantenainy. Izy mivady efa niandro fatratra, Sara efa tena hoe tsy ndrindoana. Sara saka mijery fitaratra mahita efa me mitomby ihany ny rida. Me lasa bebe ihany. Le kibo efa mandindihy. Sady mijery ihany izy mijery. Mbola be voka ve ty? Nazao kely ny tenanao hoe mbola be voka ve ianao? Natao hoe mamaka ao amin'ny loha dia matoka ny fanambaran'Andriamanitra. Rehefa tsy matoka ny fanambaran'Andriamanitra ianao dia mivily. Ozy izy Sara hoe raha fahazoko an'ilay resaka, izao le tenin'Andriamanitra hoe azo taranaka ianao izy igny tsy ny tenitsika. Fa ozy izy ataoko tankitana ny taranakao. Tadio tsara, tadio tsara. Eritrereto tsara izay le tenenina dia tsy teo ara dia izay ny teneninao tamin'ny fotoana iny fa tadidiko tsara ny teneninao. Falifaly be ianao verina avany ohatra ny taraka ny kitana ozy Andriamanitra ny taranakao.
Ka zao fazoko anina ry aby a, ianao zany mila miteraka fa tsy voatery za le izy ka alay viagara dia mandry aminy dia zay zaza teraka eo dia taizaitsika fa tsy nandeha araka ny loana, korotana ambony ambany satria maninona tsy mamaka ao amin'ilay loha. Raha miteny aminao hoe tenin'Andriamanitra Jesosy anenge zany, ny tenin'Andriamanitra ny tafiana nofo ange Jesosy Kristy, natao mamaka amin'ilay loha, miorina tsara ny fanambaran'Andriamanitra. Rehefa manambara soratra masina fa voavela heloka ianao, aza vela isy ampiozongozona ny sainao intsony. Rehefa vo manambara soratra masina rehefa tsapanao fa nandray ny famonjena ianao, aza vela isy ampikorotana ny sainao intsony hoe Jesosy laribilo zany nandraisanao famonjena zany sa Jesosy zoma. Aza vela isy anadalanao intsony ny amin'io izy aloha ny tena anarany raha voale Jesosy avy amin'ny teny Grika zany Jesosy zany, fa le vrai tena izy tonga dia teny Hebreo, ary tsy le Hebreo vaovao fa le Hebreo tranainy, zay ny tena izy. Da sain'ny olona mivavaka amin'ny Josoa ianao. Josoa nge iny lazainy Ahosoa iny, Josoa ny dika aza. Da sain'ny mivavaka korotana raha vao tsy mamaka amin'ilay loha. Raha vao tsy mamaka amin'ilay loha. Za efa nisy nitondra fampianarana tahaka izany ihany koa, raha vao tsy batisa amin'ny anaran'i Jesosy, za tena mitory batisa amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy zany lalam-pamonjena. Tsy zany lalam-pamonjena be dia be ny olona hiditra ny lanitra vita batisa tamin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, satria tsy zany ny lalam-pamonjena. Fa Jesosy ny lalam-pamonjena. Jesosy maty teo ambonin'ny hazo fijaliana, fa tsy fomba fanaovana an'izao, sy fomba tsy fanaovana an'izao. Dia miorena tsara ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'izany. Fa rehefa miorina tsara ianareo ao amin'izany, dia izy no itombony ny tena rehetra rehetra, ao aminy no itombony ny tena rehetra. Miorina tsara ao amin'ny Kristy ianao, miorina tsara amin'ny tenin'Andriamanitra ianao, mino ianao, tsy mety avilivily ny karazana fampianarana maro isan-karazany ianao. Izy taona nietrehitra mihitsy hoe raha misy olona reny nitory prosperité sasisa reny manatona anahako hoe hipropose zavatra amiko. Sako mihitsy miteny ary miresaka amin'ny ianao, nge tsy mananinina tsy ritiko hoe. Tsy ninona tsy ritiko any aminao raha hiteny ianao hoe mba tiako ianao, raha miaraka amiko ianao natsofoko rano ianao, mahazo an'ity tôbila tsara be ty, mety tsara tôbila tsy mampitsiriritra io. Ny ary ty indroa isan-kerinandro fotsiny tengenako, ko ataoko inona-pina indray. Raha miteny ianao hoe aty aminay feno-pino be dia be, reto dia efa ampy. Mbola ho ampiana ondry arivo mafiloko ataoko lasa fotsy amin'izany ny volo. Ampy tsara mihitsy. Tsy hitako hoe ho ampiana ino. Miorina tsara ho amin'ny loha dia tsy iza fa Jesosy. Izy no itombony ny tena rehetra. Rehefa mino ianao dia mitombony any anatinao, mahandrosony any anatinao. Rehefa lozanao mivily gauche droite isaka mihetsika. Misy tsara nge le mivoava fiangonana, fa misy ratsy ihany koa. Ny profiray aloha fa tsara le mivoava fiangonana isaka mihetsika, tsy midika izany fa tsy matory miesona le olona, fa misy zavatra tsy mety any anatiny ihany, misy zavatra tsy mifanandrify any anatiny ihany. Fa ny maharatsy aliza misy olona tsy stable mihitsy ny sainy. Lazay ny atsy fa zao izy dia amena. Atsy ndray miteny ohatrany marina, avary ohatrany tsy diso Nijery andeha taxi brosy ho an'ny Tomasina zay dia tsy nahita plasy satria be dia be zay tamin'izay hiverina dia tsy nahita plasy tao amin'le fandehananay zay. Dia nanao recherche tamin'ny Facebook dia nitapeko hoe zay ny zavatra fanaoko zany rehefa hanao zavatra. Tapeko hoe taxi brosy Tomasina tsara. Lasa amin'izay nahita anankiray. Misy commentaire be dia be dia jereko reto avy reto avy. Izy rehetra ery amin'ny farany rehefa nataoko fandiniana reto commentaire reto tsara daholo izy rehetra zany fa tsy isy ratsy na ny ray ary. Izy daholo, tra mety daholo rehefa tsy miorina ao amin'ilay teny. Misy olona nge tena tsy mahafantatra an'izany mihitsy. Fa zay teneninao aminy, surtout zay mahay miteny rehetra rehetra, zay mahay miresaka rehetra,
Zay mahay miogaoga rehetra, zay mahay mampitsinjaka, marina daholo, marina. Izy daholo zany zavatra rehetra zany. Zany atao hoe tsy miorina, tsy mahalala, tsy mahafantatra. Fa ianao rehefa tao aminy ianao no nambolena, miorena tsara ho aminy. Osy Paoly hoe na iza mitory filazantsara hafa, akoatra izay torianay, na izahay ary mitondra filazantsara hafa. Aza raisiny, amen. Aza raisiny. Ho avy fotoana zao rehefa nokana an'ireo pastorareo isika dia zavatra zay ho apetraka mihitsy atao ny vofanim-poana, na za ty ary mitory zavatra hafa. Mitsangana ianareo responsable dia mitenena hoe tsy izany le nianarantsika. Tsy izany le niraisinay, fa mivilana ianao zany. Zany atao hoe miorina tsara dia mamaka tsara ao amin'ny Kristy raha lasanabavy ary mitombo ao aminy. Fa rehefa ny olona no mivilivily foana, rehefa ny olona no mitodika manaraka an'ity tendance rehetra ity, tsy mitombo ao amin'ny Kristy izy. Tsy mitombo. Zay ny afatritsika amin'ity androndroany ity, maromaro zavatra fampiresana. Tsangantsika dia samy miresaka amin'ny tompo androany. Arak'izay mety nitaritany tompo anao sy nampahafantariny anao indray na nampatsahivany anao anio. Raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora. Eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava soto.